Eksodosy toko faha-7. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Indro efa nataoko andriamanitra ho an'i Farao ianao, ary Arona rahalahinao kosa ho mpaminaninao. Ianao hilaza izay rehetra nandidiako anao, ary Arona rahalahinao kosa hilaza amin'i Farao mba handefasany ny zanak'Israely hiala amin'ny taniny. Ary Izaho hanamafy ny fon'i Farao, sy hanamaro ny famantarana sy ny fahagagana izay ataoko eto amin'ny tany Egypta. Fa tsy hihaino anareo Farao, ka dia hamely an'i Egypta ny tanako, ary fitsarana lehibe no hitondrako ny antokon'ny zanak'Israely oloko hiala amin'ny tany Egypta. Dia ho fantatry ny Egyptianina fa Izaho no Jehovah, rehefa maninjitra ny tanako amin'i Egypta Aho ka mitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any. Dia nataon'i Mosesy sy Arona izany, araka izay nandidian'i Jehovah azy no nataony. Ary efa 80 taona Mosesy, ary efa 83 taona kosa Arona, raha niteny tamin'i Farao izy mirahalahy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy sy Arona, Raha miteny aminareo Farao ka manao hoe, Manaova fahagagana hanambara anareo, dia lazao amin'i Arona hoe, Raiso ny tehinao, ka atsipazo eo anatrehan'i Farao, dia ho tonga menarana iny. Ary Mosesy sy Arona nankao amin'i Farao ka nanao araka izay efa nandidian'i Jehovah. Dia natsipin'i Arona teo anatrehan'i Farao sy teo anatrehan'ny mpanompony ny tehiny ka tonga menarana iny. Dia nampanalain'i Farao ny olon-kendry sy ny mpanana ody ary ireo ombiasy teo Egypta ireo dia nanao toy izany tamin'ny fankatovany, fa samy nanipy ny tehiny avy izy ireo ka tonga menarana ireny. Nefa ny tehin'i Arona nitelina ny tehin'ireo. Dia nihamafy ny fon'i Farao, ka tsy nihaino azy mirahalahy izy, araka izay efa nolazain'i Jehovah. Ny loza folo namelezan'Andriamanitra ny tany Egypta. Voalohany, ny rano tonga rà. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Efa mafy ny fon'i Farao, ka mandà tsy handefa ny olona izy. Mankanesa ho aminy ianao rahampitso. Indro hivoaka ho any amin'ny rano izy, dia mijanona eo amoron'ny Nily ianao ambara-piaviny, ary ny tehina ilay novana ho menarana ho entinao eny an-tananao, dia lazao aminy hoe, Jehovah Andriamanitry ny Hebreo no naniraka ahy nankaty aminao hanao hoe, Alefaso ny oloko mba hanompoany ahy any an'efitra, fa indro tsy nihaino ianao mandraka ankehitriny, koa izao no lazain'i Jehovah, Izao no hahafantaranao fa Izaho no Jehovah, indro ny tehiko ety an-tanako no hikapohako ny rano ao Nely, ka ho tonga rà izy. Dia ho faty ny hazandrano ao Nely, ka ho maimbo Nely, ary tsy ho tian'ny Egyptiana intsony ny hisotro ny rano ao. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Lazao amin'i Arona hoe, 'Raiso ny tehinao, ka ahinjiro ambonin'ny ranon'i Egypta ny tananao. Dia ambonin'ny sampan-dranony sy ambonin'ny lahin-dranony sy ambonin'ny heniheny ary ambonin'ny kamorony rehetra mba ho tonga rà ireny. Ary hisy rà eran'ny tany Egypta rehetra, na amin'ny fitoeran-drano hazo na amin'ny fitoeran-drano vato. Ary nataon'i Mosesy sy Arona izany araka izay nandidian'i Jehovah, dia nanainga ny tehiny izy ka namely ny rano tao Nily teo imason'i Farao sy teo imason'ny mpanompony, dia tonga rà ny rano rehetra tao Nily. Koa maty ny hazandrano izay tao Nily, dia maimbo Nily, ka tsy azon'ny Egyptiana nosotroina ny rano avy ao, ary ny rà dia nanerana ny tany Egypta rehetra. Ary ny ombiasy tao Egypta dia mba nanao toy izany koa tamin'ny fankatovany, ka dia nihamafy ny fon'i Farao, ka tsy nihaino azy mirahalahy izy, araka izay efa nolazain'i Jehovah. Dia niverina Farao ka nankao an-tranony. Kanefa tsy mba nahoany akory na dia izany aza. Dia nihady rano hosotroiny teo amoron'i Neily ny Egyptiana rehetra, fa tsy azony nosotroina ny rano tao Neily. Ary nisy hafitoana taorian'ny namelezan'i Jehovah an'i Neily. Faharoa, ny sahona. Dia hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Mankanesa ao amin'i Farao, ka lazao aminy hoe, 'Izao no lazain'i Jehovah, Alefaso ny oloko hanompo ahy. Fa raha mandà ka tsy mandefa azy ianao, indro izao hamely ny taninao rehetra amin'ny sahona. Dia hisy sahona betsaka ny Nely, ary hiakatra ireny ka hankao amin'ny tranonao sy ny trano fandrianao sy eny ambonin'ny farafaranao sy any amin'ny tranon'ny mpanomponao sy amin'ny vahoakanao ary eny amin'ny fanendasa-mofonao sy eny amin'ny vilia fanaova-mofonao. Dia ho aminao sy ny vahoakanao ary ny mpanomponao rehetra no hiakaran'ny sahona.